Lafim-baovao ny fananantany namolavola etsika manokana ho fanamorana ny fahazahoana karatany indray ny eo anivo ny ministera ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana ka commune miisa 3 ao anatina distrika miisa 5 eo anivo ny faritra Analamanga sy ny faritra Itasy no hisitraka izany etsika izany ny Antsipriany. Manodidina ny 4 hetsy hatreto ny karatany efa voazara manerana nosy nanambara ny teo anivon'ny ministera ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana fa mbola lavitra ny ezaka amin'ny fampazahoana ny malagasy tany amin'ny ara-dalàna indrindra fa ny any amin'ny faritra ambanivohitra. Tanjona amin'ity etsika ity ny ampiroboroboana ny siam-piarina misy any amin'ireo commune voakasika. Io tetikasa fananantany io dia tsy tetikasa mandeha irery fa misy tetikasa maromaro zany miaraka amin'izay. Ao anatin'izay ny resaka fambolena legioma, fiompiana koa, fiompiana trondro, fiompiana omby vavy be ronono ary koa ny resaka fambolekazo. Hiatrehana zany amin'ny filana amin'ny resaka arina fandrehatra eto Antananarivo. Dia ao anatin'ireo tetikasa maro be ireo zany dia rehefa atao ireo tetikasa ireo dia mila arovana zoan'ny fananantany amin'ireo mpahazo tombontsoa ireo ka zay zany ny anisany safidiana hoe fananin'ny ireo commune ireo fa tsy commune hafa satria misy tetikasa maro miaraka amin'ny tetikasa fananantany. Ho fanatsarana izany lafy ny fananantany sy ny fanomezana karatany na ny fanoratana tany izany ihany dia nisy ihany koa ny atrikasa fifanakalozana teo amin'ny ministera ny atitany, ny vady tany, ny fiarahamonim-pirenena misehatra amin'ny fananantany sy ny tompon'andraikitra eny anivon'ny commune izay notontossaina tetsy Anosy androany. Dia nisy moa mbola atao hoe mazava vaovao azy nisy ny fitavozavozana, nisy ny mbola zavatra tsy voafehy tsara dia tao anatin'izay nisy ny fanararotana izay nataon'ny olona sasany ka lasa any amin'ny tany tsy tokony hamoahana karatany no namoahana karatany lasa tsy mifanaraka amin'ny zavatra misy ao anatin'ny lalàna no mivoaka ny anivon'ny commune sasany dia nisy ny fepetra izay niraisiny teo anivon'ny ministera mba ahafahana manatsara n'izany karatany izany dia hoe ny ferana aloha hoe 10 hektara aloha no atao amoahana karatany tamin'izany fotoana izany. Amin'izao fotoana izao nefa tsy voatery ho voafetra ao anatin'izany 10 hektara izany nefa ny fangatahana satria ny tsara ao marina dia hoe ny olona iray alohan'ny aka-karatany dia efa manana fanamaitisa milala izy ka raha ohatra eo amin'ny tany izay misy azy na 10 hektara na 10 hektara fa hita fa misy fanamaitisa milala araka ny tokony izy araka ny voalaza lalàna dia tsy voafetra ao anatin'izay 10 hektara zay fa azo amoahana karatany ara-dalàna satria lalàna tsy mametra. Fa mbola manjaka eto Madagasikara ny aretina hateraky ny tsy fanjari-tsakafo amin'izao fotoana izao. Faritra 3 any amin'iny faritra antsimon'ny Nosy iny no voasokajy mbola marefo amin'izany ahitana tsy fanjari-tsakafo mitarazoka izany sy manampitrotraka ihany koa ny tsy fahampian'ny rano fisotro madio any an-toerana rano fanazavana. Manoloana ireo tranga ireo dia namolavola paikady vaovao ihany koa ny teo anivon'ny BNGRC ahafahana manamafy ny fidirana an-tsehatra ho famonjena ireo ponina hianjadiana izany aretina teraky ny tsy fanjari-tsakafo izany. Tafakatra hatramin'ny 570 ny tany tsy fanjari-tsakafo any amin'ny faritra Atsimo andrefana, 340 isan-jato ny any Androy ary 350 ny ao Anosy. Faritra 3 any Atsimon'ny Madagasikara araka izany amin'izao fotoana izao no mbola miady mafy amin'ny tsy fisian-tsakafo sy ny rano fisotro madio. Antony lehibe mahatonga izany moa ny tsy fisiana sy ny tsy fahampian'ny rotsak'orana any amin'ireo toeran'ireo. Tahaka paikady vaovao hatrany ny fisorohana izany eto amintsika nanatanteraka fomba fiasa vaovao araka izany ny ao anivon'ny BNGRC entina mamongotra izany. Izy ity zany dia eo aloha ny fampafantarana hoe inona zavatra misy any amin'ny faritra Atsimo amin'izao vaninandro androany zao zany ohatra dia anatin'izay zany dia misy fomba fiasana izay hoentina miady amin'ny fanjari-tsakafo sy ny tsy fampitsakafo izay olana sy loza izay mateti-pitranga zany amin'iny faritra Atsimo iny dia efa nitety tany amin'ny faritra Atsimo zany tsika zany zao nampafantatra an'zareo an'izao hoe inona izay fomba fiasa na vozona nanao tsara ina zay dia tonga eto zany tsika zao mihoana amin'ireo le atao hoe mpisehatra eo anivon'ny foibe na eny firenentsika eto Madagasikara eto Antananarivo zany. Ny vaovao dia anisany zavatra lehibe zany raha ohatra ka fanarahana na famantarana ny mety ho fisiana
tsy fampina-tsakafo na tsy fanjari-tsakafo noho ny tsy fahampindro-tsaka orana. Nisy fotoana zany tsika zany efa nametraka anazy io tany amin'ny taona 1970 tany dia tamin'izay moa zany tsika nivondro Europeanina nanomoana antsika. Somary navesabesatra ihany zany le zavatra natao tamin'izay normal koa zany satria zavatra vao manomboka dia na le famantarana zany amanjatony no jerena zany hoe le indicateur na le olona nampiasaina raha zany olona efa be mahatratra ny amin'ny 200 mahery na 500 any le olona nampiasaina zay miasa isaky ny commune efatra amby 100 tamin'izany. Rehefa nijerena efa taty aoriana taty dia mitombo le isan'le commune zay tratran'izay tsy fanjari-tsakafo na tsy fahampitsakafo zay miakatra raiky amin'ny 20 zany izy zao dia mitaky koa nefa ny fomba fiasa vaovao, fomba fiasa tsaratsara koa mba ahaizana manao hetsika haingana. Zay moa le tenenay amin'ny teny frantsay hoe alerte précoce égale action précoce. Zany hoe rehefa fantatra zany le zavatra misy dia tokony dia misy hetsika atao. Dia izay indray zany no ampahafantaritsika eto Antananarivo zany androany zao zany Androany no nitanterahana ny fampahafantarana izany fomba fiasa vaovao izany tetsy Anosy. Efa tamin'ny taona 1970 moa no nisihany ity fomba fiasa SAP ity na ny système d'alerte précoce izay havaozina isaky ny 3 taona ary ny vondrona Europeanina kosa no mamatsy vola amin'izany. Fa na dia maro aza ireo fikambanana misehatra amin'ny fanarahana akaiky ny fahasalamana sy ny fanohanana ara-tsakafo ireo fianakaviana marefo dia mbola misy ihany ny fahabangana lehibe satria dia betsaka ireo vofaritra mbola tsy ampy fanohanana. Taorian'ny fiaraha-mikiandoha nisy teo amin'ireo fikambanana ireo dia tapaka fa isy ny fandrindrana ny fidirana antsihatra ataon'izy ireo ary asandraka amin'ny faritra maro manerana ny nosy izany manomboka izao. Fa amin'ny ankapobeny aloha zany raha zavatra nandalovana tany zany amin'izao dia fantatra fa misy toerana sasany tena sahirana be zany amintsika amin'izao tsika miteny zao. Zany hoe ilana fa vonjy aina atao amin'izareo. Dia izay vonjena izay moa zany natao ny bejeritse miaraka amin'ny mpiaramonjy matoka maromaro dia efa mamonjy izay mijery izay toerana efa manomboka omena zay zany tena tratra mafy aloha amin'izao aloha zany raha amintsika miteny zao dia Beloa, district Beloa. Dia misy sasantsasany koa zany commune sasantsasany aty Ampania, misy commune sasantsasany manodididina iny Ambosary iny dia ireo zany no hita hoe fa tena vomafy zany zao dia io moa zany ny fomba natao hatramin'izay mba hoe rehefa tena vomafy le olona aloha dia tsy maintsy atao zay mpatanjaka azy. Rehefa mpatanjaka azy zay aloha dia hoe mihinakanina izy, tsabona maimaimpoana izy, amena rano fisotro madio izy, sisa zay hetsika zay zany efa atao. Rehefa matanjatanjaka amin'izay zany le olona dia heverina fa le seha-pihariana amin'izay zany no jerena. Tsy mbola ampy foana le orana, tsisy foana ny sasany tena tsy misy orana mihitsy. Dia tsy afaka anamboly zany le olona zao mantrany 2 taona zany le olona zany zao tsy afaka anamboly. Izay mamafy azy satria na le olona teo hoe manana vokatra amin'ny fambolena raha zany zao lasa nanampisan'le olona tsy mpamboly indray izy. Zay dia ny rano manokana moa zany tena misy ezaka be atao any amin'izao mahakasika ny rano. Zany hoe manatona ny olona zany rano zany amin'izao raha ohatra hoe ny rano resahatsika. Misy pipeline namboarina any misy fandavahana puits any be da be satria ireo koa moa zany rehefa manahirana an'io. Fa ity resaka sakafo ity zany tena problemantsika zany satria tsy namokatra misy zany zareo zay ngambany olona zany andreny olona. Mialohan'ny anakatonana izao fampalalam-baovao izao dia andeha aloha isika anaraka fanadihadiana fohy mahakasika ny asa madinika arahoary tompoko. Mivarotra kadra photo vita gasy amin'ny endriny maro samihafa mandehandeha no ameloma lalatiana ny ankonana efa 10 taona mahery zao. Ny fahasahiranana sy ny tsy fisinasa no tena nandrisika azy anao ity asa ity. Avy ny alakamisy lalatiana ary mitondra izany mandehandeha amin'ny faritra maro eto andrenivohitra indrindra rehefa tsena. Fa ity Anosy kosa no tena ahitana azy matetika. Ity no toerana antom-piveloman'ny lalatiana ary mivarotra isan'andro ny tenany afa-tsy ny alahady ihany. Any Ambatolampy kosa no fangalana ireto kadra vita gasy ireto. Tsy izy anefa no maka amin'ny fangalana azy fa efa misy mpanatitra tonga ao aminy. Manodidina 3 isa eo ny amidiny isan'andro ary lafo avokoa zany rehefa tsara ny tsena. Misy miverina ihany anefa zany indraindray saingy tsy atahorana fa afaka tehirizina mety rampitso.
manomboka amin'ny arivo ariary kosa no amarotana azy arakaraka ny paoziny sy ny habeny. Telo ambin'ny folo taona no nampantiasika dia mety taminay izy dia nataonay satria tsisy atao zay dia alohanay manao ny tongoko ny mandeha tena mandeha dia ety any say morana tsy mandeha dia tonga any ambanimbanivohitra rehetra fa ny alaka misy zay dia ankonana roa any Ambatolampy ny angalana anazy dia ny akora fantatro amin'ny alakôly dia mifia dia baoritra rehefa lany ny entana dia maka dia telopolo ihany ny entanay ny fiainana zay hoe mety sarotra dia 5 000 ny angalana anazy mora tena izy tokony 12 satria ilay akora lavitra ny angalana ny anamboarana azy koa mbola manahira indray zay nanenjika tena dia mandeha dia lany indray no tsisy mojaka lany. Isan'ny olana mbola sedrainy kosa amin'izao fotoana ny fiovaovan'ny vidiny ireto entana ireto any amin'ny fangalana azy. Manginy fotsiny ny arerana amin'ny fandehanana tongotra amina kilometatra maromaro isan'andro. Saingy hiafiana kosa izany raha nambarany fa tsy atao makivy loatra. Fanerin'ity raim-pianakaviana ity rahatr'izay dia mba ho lasa mpamorona mihitsy fa tsy mijanona mivarotra fotsiny ihany. Ny tsy fampino fitaovana kosa ny nambarany fa antony tsy mbola ahafahany manatanteraka izany hatramin'izao. Faniriko izao dia za mihitsy manamboatra dia za. Ina kosa nefa ny sakana mbola tsy ahafahanao manatanteraka an'izay satria mbola tsy ampy fotoana zay dia iny ihany koa tomboky lahy sy tomboky vavy no manakatona indray ny fiarahana tamin'izao alina izao mankasitraka fenonao izay mbola tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany mbola mamy fotoanao anao ihany koa ny sampany fampalalamba avao ho amin'ny rampitso tahaka izao ny tenako dia mametraka ny veloma mandrapitafy fa veloma tomboko. Manatitra ny araba tomboky lahy sy tomboky vavy tonga soa indray ato anatin'izao fampalalamba vao izao asaiko ampitiavana ianao tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Eo amin'ny pejy fahasalamana avy hatrany dia nanome toromarika momba ny fiatriana ny valanaretina mampiayay izay ayahina ho pestany teo anivon'ny ministerany fahasalamam-bahoaka tamin'ity androany ity mitoy ihany koa ny fandraisana andraikitra sy ny fanarahana maso akaiky ny fivoarany tranga izay hita tany amin'ireo distrika 7 ayahina ho isiny izany valanaretina izany nanambara moa ny teo anivon'ny ministera tompony andraikitra fa tsy mipetrapotsiny manoloana ny fisiny izao zavatra izao sy ny fifehezana izany mba tsy hiparitaka amin'ireo faritra samihafa ny antsipriany. Volana aogositra ka hatramin'ny faha-7 ambin'ny folo ny volana septambra lasa teo olona 3 ambin'ny folo no nahina vao ampesta teto amintsika. Olona 2 avy amin'ny distrika Anakazobe no vao marina fa vao ampesta Tody Tarimo. Ny iray tamin'izany dia efa nahazo fitsaboana sahaza azy ka efa mihatsara ny fahasalamany. Ny iray kosa no namony ainy raha nitatitra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana. Ankoatr'ireo dia nisy olona iray hafa ihany koa tratra mipesta rehetratra tao amin'ny distrika Ambalavao ka namony ainy. Ireto distrika 7 reto no nahitana tranga mampiaya raha ny loharano-baovao farany Ambalavao faritra Mahatsiatra ambony, Ambatofinandraina, Ambositra, Fandrina faritra Moromania, Miarinarivo faritra Itasy, Akazobe faritra Analamanga, Morondava faritra Menabe. Efa nisy moa ny fandraisana andraikitra ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mahakasika izany. Manoloana izany dia nanome toromarika amin'ny fiatrehana ny toedra ra ihany koa izy ireo androany. Toromarika ho antsika izany dia aoka tsy ho atao tandrevaka ny fanadiovana ny fitantanana ny loto sy ny fako. Dia toizina ihany koa ny ady amin'ireny doro tanety ireny satria ny tany efa mainty tanety miala any an-tsary voalavo dia tonga any an-tanàna ary ny pesta fantatritsika fa aretim-boalavo fa reny voalavo ireny zany rehefa tonga any an-tanàna ny parasy mihinana ny olombelona dia tratritsika. Ao ihany koa ny fanentanana efa lazaiko teo manantona tobim-pahasalamana rehefa misy tranga mampanahy ahy satria dia azo tsaboana tanteraka ny pesta ary maimaimpona ny fitsaboana. Dia ny zavatra tena lehibe indrindra ety amin'ny afovoantany sy any amin'ireo distrika izay nahitana ka dia misy ilay hetsika iarana ministeran'ny transport ny mpandeha rehetra mandeha amin'ny taxi brosy dia raisina daholo ny anarana ny adresy sy ny telefônina. Izay ny antony satria raha sanatrika fantatra hoe nisy olona narary tao anatiny dia mba fantatra daholo izy daholo ny olona tao anatiny tao mba homena fitsaboana iarovana an'izany. Raha sanatry koa sanatry zay manko le tamin'ny heritaona maty tao anaty taxi brosy raha sanatry ka misy fahafatesana anaty taxi brosy dia tsy maintsy hoentina amin'ny hôpitalim-panjakana izay akaiky indrindra ilay tôbila miaraka amin'ny voyageur sy ny razana
mijanona ny razana ny olona rehetra ao rehefa fantatry ny dokotera amin'ny fanady adina maika atao eo hoe mety ho peste le izy dia omena fanafody zay vao mahazo mandeha zany zany anisany ezaka tsy maintsy atao hiaditsika amin'izay no mariny ty ministera ty ihany koa fa efa vonina amin'ny fiatrehana ny peste izy ireo sy ny mpiara-miombina antoka aminy fiomanana amin'ny fiatrehana amin'ny fifidianana dia nampahafantarina mpabe maso androany hitetsy amin'ny foibeny CFM atetsy ampefilo ny dina mamaritra ireo fomba mendrika sy mahitsy ifampifehezan'ireo kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena mba hisy ny fitonina ny antsipriany rafitra ara-panjakana misa fito ahitana ny CFM, ny CENI, ny CNIDH, ny ACDDED, ny CSI na ny comité pour la sauvegarde de l'intégrité, ny Bianco ary ny Samifin. Ireo fikambanana eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena miisa 5 ahitana ny tetikasa fandio, ny ONG Tolotso, ny Transparency International Initiative Madagascar, ny Justice EP sy ny etsiky ny fiarahamonim-pirenena roy ary ireo rafitra maro samihafa no niarana molavola ity dina ara-pitondran-tena sy ny fahitsina ho an'ireo kandida mpilatsaka ho fidina mba ho fitoniana amin'ny fifidiana filoham-pirenena ity. Efa natotra ireo kandida ho filoham-pirenena moa ity dina ity raha ny fanazavana ahitana takelaka maromaro misy andininy misy 30 raha bangoina dia ny fampanajana ny firalahiny eo amin'ny samy kandida, ny fitandrovana ny lalàna mifeny fifidianana, ny fametrahana fifaninanana masina, ny fitandrovana ny fitoniana mialoha mandrehitra sy aorian'ny fifidianana. Ireo no mandrafitra izany dina izany. Amin'ny ankapobeny dia hitan'izy ireo fa tsara izao fandraisana tanana natao izao. Ny endrika ankapobeny dina mba hisy ny fifidianana madio, sy tony ary mangarahara dia ireto avy ireo FDB misongadina amin'izany. Firanketam-polalina amin'ny asin'ny soatoavina malagasy, fangaraharana amin'ny famatsim-bola ny fampipelezan-kevitra, tsy fanaovana herisetra, fanajana ny lalàna, fanekena ny valim-pifidianana. Manome toky ny komity ombonana fa hanara-maso ny fanajana ny fanekena ny dina. Ireto avy ny dingana ho arahana. Famoahana mpabe maso ny dina mba fahamponina mahalala sy mandray an'izany. Ny 20 septambra 2024 atrikasa fampafantarana ary fizarana amin'ireo kandida na ny solotenany ny dina notapahina. Aoriana dia hanao soni ireo kandida tsara sitrapo ireo. Herinandro voalohany amin'ny volana oktobra 2024 lanonana hanaovana ny soni ho fanamariana ny fanekena sy fanajana ny dina. Serasera atao manerana ny nosy ho fampafantarana ny dina sy ny anaran'ireo kandida nanao sonia na tsy. Asa atao ho fanaraha-maso ny fanajana ny dina sy ny teny nomena. Ny tetikasa SACEM PNUD sy ny Union Européenne dia manohana ny komity ombonana amin'ny asa fampafantarana ny dina. Mba hiverena ny fitokisana indray ny zotra-pifidianana ary mba hamarobe an'ireo mpifidy izay komity ombonana dia manao antsoavo amin'ireo mpilatsaka ho fidiana mba hanao soni ary hanaja izao dina izao. Fanotanterahana tetsina ny sanandroany ihany koa ny fisarihana ny filaran'ny fivahinianan'ireo kandida hilatsaka ho fidina filoham-pirenena ao amin'ny hainao manjerim-panjakana RNM sy TVM mandritra ny iray volany fampelezan-kevitra. Manana 3 minitra avy isan'andro ireo kandida amelabealaran'izy ireo ny vinam-piarahamonina hoentiny ao amin'ny fahitalavitra TVM ary 3 minitra sy 30 sekondra kosa isan'andro ao amin'ny RNM. Tsy andoavam-bola io ary mandeha amin'ny hainao manjerim-panjakana manerana ny nosy ny antsipriany. Manomboka ny fahavalon'ny volana oktobra hatramin'ny fahadiminy volana novambra izao no misokatra ho an'ireo kandida hilatsaka ho fidina filoham-pirenena ny hainao manjerim-panjakana. Manana 3 minitra avy isan'andro ireo kandida 430 amelabelatra ny fampielezan-kevitry amin'ny fahitalavitra TVM ary 3 minitra sy 30 sekondra kosa amin'ny RNM. Ho an'ny eo amin'ny TVM dia manomboka amin'ny 4 latsaka 10 minitra hatramin'ny 7 latsaka 10 maraina no anaovan'izy ireo izany ary amin'ny 4 latsaka 9 hatramin'ny 7 sy 13 kosa ny hariva. Amin'ny RNM dia amin'ny 2 latsaka 9 hatramin'ny 3 latsaka 9 ny amin'ny atoandro ary amin'ny 8 sasany hatramin'ny 7 sasany kosa ny alina. Tsy andoavam-bola io ary mandeha amin'ny hainao manjerim-panjakana manerana ny nosy. Ny zavatra nototsaina teto androany moa zany dia ny fanaovana ny antsapaka, ny filaharan'ny kandida
na ny solotenan'ny candidat na ireo fandaharana zay alefany ao amin'ny Ainao Manjery mpanjakana. Io dia fanatanterahana ny lalàna izay milaza fa ny Ainao Manjery mpanjakana dia tsy maintsy manaja ny fotokevitry ny fitoviana sy ny fifandanjana ny candidat amin'ny vanim-potoana ny fampelezan-kevitra eo amin'ny lafiny serasera sy ny fampitam-baovao. Noho izany mba hisiny ny fitoviana sy ny fifandanjan'ny candidat izay araka ny voalazana lalàna dia tsy maintsy apetraka zany ny fanomezana fe-potoana maimaim-poana tsy andoavam-bola ao amin'ny RNM sy ny TVM ho an'ny candidat tsirairay avy. Faharoa, tsy maintsy apetraka iaingy amin'ny antsapaka mba hisiny ny fitoviana sy ny tsy fitanilana izay fomba hofidiran'ny candidat zay. Ny sehatra omena ny candidat na ny solotena ao anatin'ny Ainao Manjery mpanjakana moa zany dia hisy ny fotoana ao anatin'ny vaovao 2 minitra sasany, hisy ny fotoana manokana ivelan'ny vaovao 3 minitra, hisy ny ady hevitra zay iarahan'ny candidat na ny vondrona candidat ary hisy ny ady hevitra mivantana izay iarahan'ny vondrona candidat ihany koa iaraka nivon'ny RNM sy ny TVM. Nasiany mpampiaka-teny nisy ny fanamariana manokana ny mahakasika ny RNM sy TVM any amin'ny faritra, nambarany fa tsy azo tapahana ny fandarana manokana ataon'ireo candidat isan'isany mandritra ireo 3 minitra voalaza tetsy ambony ireo. Misy fandaminana zany ny rahan'ny CENI tamin'ny ORTM. Dia ireo le fandaharana zany zay miainga avy aty amin'ny televisiona malagasy aty amin'ny Foibe sy ny RNM aty amin'ny Foibe. Dia tsy tokony ho tapahan'ireo le Ainao Manjery mpanjakana any amin'ny faritra. Raha misy zany ireo le fandaharana zay alefan'ireo anatin'ny fampelezan-kevitra hanomezana sehatra sy anjara fitenenana ny candidat na ny mpanohana azy dia ivelan'ireo le ora. Zay andefasan'ny RNM sy ny TVM ny propagande zany zay. Fananambarany teo anivon'ny CENI fa tsy azo atao ny mametaka sary na afisy mahakasika ny fifidianana eny amin'ireny takela-by natokana ho an'ny dokam-barotra ireny. Amin'ny tran'olon-tsotra raha mifanaraka na mihera amin'ny tompotrano sy amin'ireo toerana izay voatokana ametahany CENI izany ihany no azo ametahana afisina candidat ilatsaka ho fidinina filoham-pirenena raha ny fanazavana nomeny ny tompon'andraikitra tsy azo anaovana izany ihany koa ireo ho tranom-panjakana maro samihafa sy ireny toerana ara-kultoraly ireny. Ny antsipiriany. Ny amin'ny panneau d'affichage ny voamiram-pirenena mahaleo tena misahana fifidianana zany dia ametraka an'izay le panneau zay amin'ny toerana samihafa. Iny zany le panneau misy an'le laharana ray ka hatramin'ny 9 satria 9 zany ny isan'ny candidat dia ny ary aloha indrindra moa zany ho an'ny mpikarakara ny fifidianana. Zay zany no apetraka. Ireo ihany zany no toerana zay ametrahana ny peta-drindrina ho an'ny fampelezan-kevitra. Misy ny toerana zay tsy azo ametrahana mihitsy an'ireny le peta-drindrina reny zany ho an'ny fampelezan-kevitra sy njarina manokana amin'izany ny emplacement publicitaire fixe. Zay moa zany voalazan'ny lalàna reny le toerana zay ametrahana dokam-barotra ngezabe hitantsika ny amin'ny lalana samihafa en'ireny. Dia misy ihany koa moa zany ny tranom-panjakana, ny toerana zay ataontsika hoe manatantara, mirakitra kolontsaina, misy fitanisana zany zay lazain'ny lalàna zany tsy azo ametrahana mihitsy ireny peta-drindrina fampelezan-kevitra ireny. Dia ny akoatr'izay zany raha ohatra le izy ka hoe toerana manokana ana olona tsotra zany asa eny amin'ny rindrin'ny trano eny azony atao tsara ny mametraka ny afisy zany na ny sary ho amina fampelezan-kevitra ireny. Raha ny fanazavana moa dia mety isy ny sazienjana miandry ireo izay mandika izany fepetra izany, isy ny fandoavana lamandy ary mety afaratra any amin'ny fampidirana aponja mihitsy aza izany araka ny fanazavana hatrany. Fa hoentitra ny eo anivon'ny Bianco mandritra izao vanim-potoana ny fifidianana izao amin'ny fitsiriana ireo trangamenty mampiahiahy amin'ny resaka kolikoly mialohan'ny fifidianana sy ny aorian'ny fifidianana. Isy ihany koa ny fanabeazana atao amin'ny olo-pirenena iarahana amin'ny tetikasa fandio isoroana izany trangana kolikoly izany. Fanampanazavana. Amin'ny société civile zany zavatra zany ka misy tserana ihany ny zavatra ataonay amin'io zany
dia manohy an'le asa fanabeazana teo miaraka amin'ireo fiarahamonimpirenena dia mandraiko ny fitorian'ny olona raha toa ka misy olona manana fitoriana mahakasika kolokolo mandritra n'ilay fotoana mialoha na aoriana ny fifidianana. Mijanay zany mba nakaikikaiky kokoa an'ireo vahoaka ireo zany amin'ny fivondronana reny mba hamoramora zany ilay fitoroana raha toa ka misy an'izay endrika kolokolo zay atao mandritra ireo fotoana ireo. Eo amin'izay lafim-baovao mahakasika ny ady amin'ny kolikoly izay hatrany sy dia anometanana ny Bianco ny ASFKF na ny hetsika fampiraisana ny kristianina ho an'ny firenena amin'ny famongorana ny trangana kolikoly amin'ireo sehatra maro nahitana sy mbola ahitana izany mandraka ankehitriny. Nanambara mantsy ny ASFKF fa saika avoaka kristianina avokoa ny ankamaroan'ireo raisana fitarainana eny anivon'ny Bianco. Iseho amin'ny endrika maro ny fiara-miasa isy eo amin'ny rotontaka tanjona apetraka ny ametrahana fiarahamonina vanina manda ny fanaovana kolikoly fanadihadihana. Mihamiba ny tondro kolikoly eto Madagasikara nanomboka ny taona 2010 no mankaty, izany hoe mitombo ny trangana kolikoly amin'ny sehatra maro. Nambara ny Talia Generaly Bianco fa manodidina ny 770 lavitrisa ariary ka hatramin'ny 500 lavitrisa ariary isan-taona no faty-antoko ny fanjakana malagasy noho ny tranga kolikoly eny anivon'ireo sampany ra-panjakana maro samihafa. Nambara ny ASFKF fa raha io toerana misy any Madagasikara amin'izao fotoana izao io dia tsy efa ny androm-panjakana iray irery ihany ny famongorana ny kolikoly ka tsy maintsy fandrombonana. Antony anomezan'izy ireo tantsoroka ny Bianco. Nambara ny ASFKF ihany koa fa saika nisy 10 isanjaton'ireo voaroiroy amin'ny trangana kolikoly eny anivon'ny Bianco dia kristianina avokoa. Izany hoe fanetanana ny kristianina rehetra na fiangonana zokiny na zandriny hiady amin'ny kolikoly sy ihany koa hiady amin'ny extrême pauvreté ny fantrana lalina na any an-tsena na any anaty birao na any am-pianarana naiza misy kristianina zany dia tokony ame an'izay asina mitondra famarinana izay miady amin'ny kolikoly. Ny tena marina ary tsy miady amin'ny kolikoly fa mampanjaka ny famarinana reso azy ny kolikoly. Irona kokoa mankany amin'ny fitaizana ny vahoaka kristianina araka izany ny fiara-miasa isy eo amin'ny rotonta. Ao anatin'izany dia amafisina ny paikady pisoroana ny kolikoly amin'ny alalan'ny fifanabeazana sy ny fampitana antserasera ahafahan'ny olona mahafantatra ka andany kolikoly sy andresy ny kolikoly. Ny fanetanana ny olom-pirenena rehetra ary ihany koa formation fanofanana ara-etika sy intégrité ho an'ny olona rehetra izay misehatra any anatina fandrarahana. Misy ilay antsoina hoe tendrombohitra fito dia ao daholo na fandrarahana na fampianarana na politika na fianakaviana na culture médias ny rehetrarehetra. Tontosa androany teny Antaninarenina ny fifanaovantsy ny mpiara-miasa teo amin'ny Bianco sy ny ASFKF. Fa mahakasika ilay raharaha fandorana ny fiaran'ny mpitaridala ny Prime Ministre teny Ankorondrano kosa dia olona iray no efa tanan'ny polisy-pirenena Vonjomaiky amin'izao fotoana izao araka ny tatra nataon'izy ireo ny maraina teo. Na dia mety noho ny hafanampo-be loatra vokatry ny zava-misy aza no antony nandorany olona ity fiara ity dia tsy maintsy misy hatrany ny fanadihadiana ataon'ny polisy mahakasika izany. Io raha teo no fanazavana nambaran'ilay voasambotra raha nanaovana famitorana ny tenany androany. Fanampanazavana. Ny famindorana ny fiara kosa fanombana fananam-panjakana dia teto anivon'ny brigade criminelle no nandray an-tanana ny raharaha. Rehefa natao koa ny fanadihadiana dia misy olona iray voasambotra. Io olona voasambotra io dia voalohany aloha avy amin'ny angom-baovao teny toerana ihany koa no nahafantarana fa nisy lehilahy iray izay nanentana ny olona hamadika an'ilay fiarakodia ary andoro an'ilay fiara. Nisy ihany koa caméra de surveillance teny toerana izay nahitana ny zavatra niseho teo ary voamarina le angom-baovao azo fa tena io lehilahy io tokoa ny hita amin'ny sary namadika an'ilay fiara ary nandoro azy io. Nataony fikarohana azy voasambotra izy dia nataony famotorana ny aiky ny eloka nataony izy ary nanondro
namany maromaro a zay niaraka taminy a nanao zany fanombana zany reo mpikaroana reo namany reo moa zahay a fa no ny fatapera ny fotoana zahona mitazona azy a dia ho atolotra ny fisarana ihany koa io lehilahy anakira io